Miarahaba anao any an-tokantrano any manaraka ny fandaharana Météo amin'izao harivariva izao. Miarahaba koa an'ireo zandry mpanara fanadinana BEPC. Ny sary azo amin'ny zanabola no anombohantsika anazy. Mbola ato ity dépression atao amin'ny canal ity. Dépression moa zany fiantsoana azy amin'ny météo. Ny vokatrin'izy io dia manalefaka ny tsioky ny alizay ety amin'ny nosintsika zany, ary koa mitondra ny orana izay tandrifindrahona mety ho rakotroka aty amin'ny tendrony atsimon'ny nosy aty. Hidirantsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetr'androntsika ho an'ny rahampitso. Ny rahampitso maraina dia andrahona ny andro aty Sava sy aty Analanjirofo aty, izay mety hanorana miatoato izay indraindray. Ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny nosy mbola ahitana orana tandrifindrahona ny maraina, izay efa sisan'orana moa izany no mitondra an'izay orana izay ho an'ny rahampitso maraina. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny atitany mandrahona ny andro, izany hoe melaky menabe ny ilany andrefan'ny Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania, mety mahazo ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Bongolava aty, ary koa ny aty atsimo andrefana ahitantsika andian-drahona vao maraina, ny ambiny andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Ny tombana ho an'ny rahampitso tolakandro dia mbola mety hitoetra hatrany ny orana tandrifindrahona aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty, izay mety ho arahan-kotroka moa izany indraindray, izany hoe ny aty amin'ny faritra Androy, Anosy ary koa ny tapany atsimon'ny atsimo andrefana aty. Ahitantsika orana tandrifindrahona kosa ny aty amin'ny Melaky, Bongolava, Itasy, iny andrefan'i Vakinakaratra ary Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania, izay mety hitatra hatrany amin'ny faritry ny Ihorombe izany orana tandrifindrahona izany. Mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny tendrony avaratra manodidina ny Sambirano sy aty amin'ny faritry ny Sofia aty izany raha ny marimarina kokoa. Ny ambiny dia andrahona mitsitokotoko izay mety andrahona vitsy indraindray, ary mety hibaliaka moa ny masoandro amin'ny faritra sasany. Izay ny momba ny toetr'andro. Ny maripana kosa indray, ny ambany indrindra Antsirabe hatrany no farany ambany aloha, 12 degré, na dia somary efa tafiakatra ambonimbony ary izay raha mitaha amin'ny omaly sy ny 2 andro lasa izay. Ny morontsiraka ihany koa dia mihamafana ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy aty. Ny maripana ambony indrindra vao vinavina ho an'i Rapiso, i Majunga no mafana indrindra, 35 degré celsius izany. Ny eto ampovoan-tany kosa indray dia efa manomboka miakatra tsikelikely ny maripana, efa tafiakatra 22 izany izao ny aty Antananarivo, i Fianarantsoa izay mbola mijanona ho eo amin'ny 21 degré izany, any somary mbola mangatsiatsiaka kely raha mitaha amin'ny maripana vao vina tamin'ny herinandro teo izany. Ny morontsiraka andrefana tsy dia misy fiovana firy. Amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray, hibaliaka tanteraka masoandro any Johannesburg, Nairobi hanorana tandrifindrahona, Paris kosa hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Amin'ireo nosy rahavavy ivelan'i Madagasikara, Mayotte hanorana tandrifindrahona, Seychelles ihany koa torak'izay. Baliaka tanteraka masoandro any La Réunion, i Maurice sy Comores kosa dia andrahona izay tena mety hatevina any Maurice. Izay no masaka azo naroso a! Manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana Météo. Veloma tompoko.